Fizetsika ny fampalalam-baovao nanateraka fiaraha-misaka sy fizarana fanomezana ho an'ireo zoky olona miisa 570 avy ao amin'ny fokontany tsara onenana ny sabotsy atoandro teo kosa moa ny fikambana ao amin'ny antoko NDM firaisana fahadimy niakon'izay. Mazana dia ny ankizy hatrany no mahazo fanomezana rehefa volana desambra tahaka izao ho fankalazana ny fetin'ny hoesin'ny taom-baovao. Sy toy izany kosa nefa no nataon'ny mpikambana ao amin'ny antoko MDM firaisana fahadimy ny asabotsy teo fa ireo zoky olona atao amin'ny fokontany tsara onenana no notolorin'izy ireo fanomezana toy ny akanjo sy savony ary labozy. Ankoatra ny fanomezana dia nisy ihany koa ny fiaraha-misakafo tamin'ireo ray aman-dreny lehibe miisa 570 teo an-toerana. Nerahan'ny salah tamin'ny mpikambana ao anivon'ny ity antoko ity tamin'izao antsika izao ny fikambanana framadan na France Madagascar Donation zay tarian-dramatoa Dora Rabalson. Anisany nahatonga ny fiaraha-miasan'ny rotota ihany koa ny samy fananana tanjona iady amin'ny fahantrana. Tao ihany koa ny fikambanana ihery miraisoa ao tsara onenana izay nanampibetsaka tamin'ny fanatsotsana ny hetsika. Ny alohan'ny fokontany tsara onenana moa dia efa maro ireo toerana nanaovan'ny mpikambana amin'ny antoko MMDM firaisana fahadimy hetsika tahaka izao. Ny androany ity moa izany dia fantatsika tsara ny MDM dia ao anatin'ilay hoe fiarahamonina mifampitsino izany ary tsy manam-pahavala ankoatra ny fahantrana. Dia efa marobe ny ezaka izay nataonay raha ohatra ka asa soa ny resahana ary ohatra koa ka hoe hetsika ara-panatanjahantena izany. Kanefa ny safidy izany izay amin'ity androany ity dia hoe ndao mba hijery an'ireo zoky olona isika sy ireo ray aman-dreny izany aty amin'ny fokontany atao tsara onenana izay amin'izao fotoana izao rehefa avy nitety an'ny mamba morarano ny vandry sy ireo fokontany samihafa izany nanala mihitsy dia eto izany misy fiarahana amin'ny sakafo izany ao an'ireo zoky olona ireo. Zao ntsika fa rehefa desambra matetika dia ny hoe hoanin'ny ankizy fa ty izany dia hoe mimboninahitra izany ilay zoky olona izany ka ny MDM moa mizara roa ilay mpikambana ho aminy, ao ilay personne physique ilay olontsotra, ao koa ilay personne morale fikambanana. Teo ampamarahana ity lanonana ity dia avelom-pisaorana ireo nanolotra fanomezana sy nampifaly azy ireo ny solotenan'ny zoky olona tao tsara onenana. Zava-dehibe ary mahafinaritra anay ary mbola tsy nisotrosotra eto amin'ity toerana ity ary efa ela dia ela ny toerana teto nefa dia nameponahitra sy hery sy tanjaka ho anay zay nahazo azo taona teto fa dia misaotra. Izany hatreo fa mbola hitoetrany antsika karakarain'ny MDM firaisana fahadimy amin'n'ity volana desambra ity ka anisan'ny sokadina amin'izany ny fikarakarana fifaninanana ara-panatanjahantena ho an'ny tanora. Izany rehetra izany dia mbola mitafiditra ihany amin'ny fankalazana ny faharoa taona nitsanganany.